Ianarako dia Florence, zaho dia dimy amin'ny folo taona mipetraka Motombetana Ambao, classe de troisième Ankalika. Manao famerena kely aty amin'ny centre d'art musique izahay isaky ny asabotsy manomana an-tseho izahay taonay any Espagne. Amin'izao zahay dia manomana fampisehoana lehibe mille voix izay andraisan'ireo ankizy amin'ny Malagasy gospel anjara manerana ny faritra any Espagne. Ny 17-18 décembre izahay dia hihira miaraka amin'ny namana mihisa mille sy tantara amin'izyreo fomba fiainanay aty. Hanentana ihany koa momba an'izegny ankizy sy hizara fotoa mahafinaritra. Mila ny fanampianao izahay mba ho maro ireo izay hijery anay any Madrid ny 17-18 décembre. Dia tianao ve niaraka aminay? Mande a l'église.